Tsigouly a dia tsy mahay n'inon'inona mihitsy Môtsy ary tratran'ny punition matetika. Isaky ny manao an'izany anefa izy dia asiany sarina omby foana. Tezitra ary ilay mpampianatra ka nasainy nampanaovina punition sary omby 100 i Bôtsy. Voasarin'omby telo fotsiny anefa ny vitany dia kamo izy. Nitady hevitra ny anao lahy, inona hoy ianao? Nanao sarina trano anankiray izy ary nanao sarin'omby anankiray nataony teo ivelan'ny trano. Nosavain'ilay mpampianatra ary ity punition nataon'i Bôtsy. Fa nga le ty sarina trano no nampanaoviko an'lah? Sarina omby 100 anie no nampanaoviko an'lah e! Hehehehe! Taraiky be enao ramose a! Hitanao ty trano nataoko ty? Efa tafiditra ao daholo ny 99 fa ray sisa io taraiky io.